Arotsaka ao amin'ny kaontim-bolona ny kaominina misy valo amby telopolo ato amin'ny faritra Boeny, izay nafeno ny fepetra amin'ny fahaiza-mitantana na ny bonne gouvernance, ny vola mitentina 15 milliards d'ariary izay tohana arabola avy amin'ny FDL na ny Fonds de Développement Local izay novatsiany Banque Mondiale vola. Tafiditra amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara amin'ny alalan'ny fametrahana ny fotodrafitrasa amin'ireo kaominina izay nafeno fepetra ireo, ity hetsika izay nataony fitondram-panjakana malagasy ity. Nanomboka ny alatsinainy lasa teo iny hatramin'ny omaly zoma fa 14 ny volana jolay no nanatanteraka atrik'asa sy fiofanana ireo benitanàna izay tafiditra ao anatin'ireo kaominina 830 ato amin'ny faritra Boeny. Zava-dehibe loatra tokoa ny fampiofanana izay nataonay nandritra ny efatrano izay nifaharoany, satria tao anatin'izay efatrano izay no nahafahan'ny kaominina tsirairay izay efa namolavola tetikasa avy tany fotony hoentina hovatsiny FDL vola. Raha kapoko zany efa tomombana atsakatrandraondreo zany ny dosie rehetra zany mandrafitra an'izay tetikasa zay. Zavatra faharoa ihany koa isaorana betsaka ny fanapanjakana satria ny FDL zany no anamatsy vola ho an'ny kaominina valo amby telopolo ato anatin'ny fahafahana kaominina mitondra misitraka an'izay fampandrosoana zay. Ohatriny zany velombolo ny kaominina misy matory zay fa misy fivoarana zany any amin'ny kaominina tsirairay. Entitra nefa ny fanaraha-maso ny FDL amin'ny fanatanterahana ity tetikasa ity raha ny voalaza ny tompona andraikitra. Nandritra ny fiofanana zany dia efa voalaza fa tokony manokatra sous-compte amin'ny anaran'ny FDL zany ireo kaominina ireo dia arotsaka tanteraka sy mivantana ao anatin'ilay sous-compte zany ilay vola 5000 ariary indray mandrotsaka zany. Fa kosa ny fanaraha-maso araka ilay voalazako dia tsy maintsy misy tatitra ara-bola sy ara-teknika zany ataon'ireo kaominina ireo indrindraindrindra amin'ny fahavitany asa. Dia amin'izay fotoana izay no afantarantsika hoe vita nanaraka ny fenitra sy ny bokina andraikitra izay hoe ny fanarahana zany ny fandaminan'ilay vola. Vita izay ny fiofanana ho an'ireo benitanàna tafiditra ao anatin'ny kaominina mahay mitantana fa any amin'ny faritra hafa indray no anohizana ny fiofanana raha ny voalaza ny tompona andraikitra hatrany.